Vatsim-panahy entin'i Neny Ratovelo Jacqueline. Fa izay tarihin'ny Fanahin'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Amen. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay izay any an-danitro, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tomponay sy Mpanjakanay Ianao, faly sy ravo ny fo amam-panahinay raha mbola nofohazinao indray izay tao anatin'iny alina alim-pahafatesana izay nolalovanay iny. Koa ankehitriny izahay dia mbola misitraka indray ny fahazavana lehibe avy Aminao, mifoka koa ny rivotra madio nomenao anay. Mankasitraka indrindra Tompo ô, satria noho ny fitiavanao sy ny famindramponao dia mbola notafianao hery, tanjaka, fahasalamana izahay, dia afaka miantso ny anaranao indray, mivavaka Aminao, midera sy mankalaza ary manome voninahitra ho Anao ary afaka koa Handre ny teny maminao hitsilo lalana anay, hanintsy izay diso rehetra eo amin'ny fiainanay koa. Koa mba hahafahanay mandre tsara ny hafatrao Tompo dia mba meteza hanadio sy hanasa anay amin'ilay rà soanao izay nalatsakao teo ambony hazo fijaliana tao Kalvary, dia mba avelao koa ny Fanahy Masinao hitoetra ao anatinay, hanazava ny fo amam-panahinay, hanolo-tsaina sy hitari-dalana anay ary koa hampahafantatra anay ny lala-marina araka ny sitraponao. Dia mitenena Tompo fa vonona hihaino sy hankatoa ny didinao izahay. Amin'ny anaranao masina sy be voninahitra Jesosy no angatahanay sy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Dia mbola am-pifaliana mandrakariva ry havana no iarahabana antsika amin'ny anaran'ny Tompo ary koa manonona ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika ary ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Ny teny izay angalantsika avy antsim-panahy ry havana amin'ity maraina ity dia izay hitantsika ao amin'ny bokin'i Isaia, Isaia toko faha-45 ny andininy faha-11. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompon'ny teny. Izao no lazain'i Jehovah, ny Ray Masin'i Israely dia namorona azy, Ny amin'ny zavatra ho avy no anontanio Ahy, ary ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidiko ihany. Amen. Isika rehetra izao tokoa ry havana dia samy mahatsapa fa resy lahitra avokoa fa efa novidian'Andriamanitra tamin'ilay ra soan'i Jesosy Kristy izay nalatsany teo ambony hazofijaliana tao Kalvary avokoa, ka noho izany dia eo am-pelatanan'Andriamanitra avokoa ny fiainantsika iray manontolo, ny ho avintsika rehetra ihany koa. Ny Tompo koa ry havana dia mahita sy manara-maso ny antsipirihim-piainantsika rehetra, mahita ny halalin'ny fiainantsika ihany koa. Fantany izay manahirana sy mampahory antsika. Ary tsarovy koa ange fa ny Tompo dia onena antsika e! Malahelo antsika Izy rehefa tafalatsaka ao anaty fahasarotana isika. Isika koa dia tena Izy koa dia tena afaka tanteraka hamonjy sy hanafaka antsika amin'izany rehetra izany. Afaka hanolo-tanana antsika Izy mba hanangana antsika raha tafaka raha tafalatsaka ao anatin'ny sedra isika ary Manana ny fahefana rehetra tokoa Izy hanatanteraka an'izany rehetra izany satria Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra Izy, tsisy mahatohitra Azy. Saingy ny mampalahelo an, rehefa mandalo fotoan-tsarotra izay isika dia toa hadinontsika tanteraka ny maha Andriamanitra mahery, Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra manam-pahefana an'ilay Andriamanitra itompoantsika sy ivavahantsika. Ary dia feno tahotra isika, feno fanahiana, Miraviravy tanana mihitsy aza ary indraindray dia tsy mahavita mivavaka intsony dia tena midika tanteraka tokoa izany fa ilay Andriamanitra ivavahantsika isan'andro isan'andro, isaorantsika, ideraintsika sy ankalazaintsika ary omentsika voninahitra koa dia rehefa mahazo fitahiana sy fahasoavana isika dia heverintsika fa tsy mahavita mamonjy sy manafaka antsika amin'ny fotoan-tsarotra. Toa tsy mahavita mamaha ny olantsika raha sendra ady mafy isika. Tsy mahavita ihany koa manasitrana ny aretintsika raha tojo aretina isika. Tsarovy foana anefa ry havana fa Andriamanitra tsy mba manao fanekena poakaty ho antsika izany. Ny teniny tsy mba tenin'olombelona fa tenin'Andriamanitra. Noho izany izay aloakan'ny vavany dia tsy maintsy toaviny avokoa. Koa raha miteny amintsika ny Tompo androany hoe, Ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka adidiko ihany, dia matokia ry havana amin'ny fontsika rehetra fa ho tanterahany izany. Tena ho hamarininy amintsika zanany rehetra tokoa fa Izy dia azontsika iankinana sy itokiana amin'ny zavatra rehetra. Afaka hanome antsika izay rehetra ilaintsika eo amin'ny fiainantsika. Afaka hampahomby sy hahatafita ny ankohonantsika koa Izy. Afaka hanasitrana ny aretintsika rehetra na amin'ny aretim-batana izany na ny aretim-panahy. Ary aza adino koa fa ny fisandratantsika, ny ny fandresentsika zanany rehetra eo amin'ny lafim-piainana iray manontolo, izany no tena fifalian'Andriamanitra ry havana. Ny zanak'Israely raha tafalatsaka tao anaty fahoriam-be tao Egypta dia tena ontsa sy nalahelo tokoa ny Tompo ary niteny Izy hoe, Hitako tokoa ny fahorian'ny oloko ary reko ny fitarainany dia hidina aho hamonjy azy. Izany anie ny toe-pon'Andriamanitra ry havana e! Rehefa tafalatsaka ao anaty olana isika, tena ory sy malahelo ny Tompo satria maharary Azy isika zanany sy asan'ny tanany. Eo anatrehan'ny tenin'Andriamanitra feno toky sy fanantenana izany dia toy tsy hita taratra eo amin'ny fiainantsika akory izany, dia mampanontany tena ihany hoe sao kosa aza isika tsy tena zanak'Andriamanitra marina e? Sao kosa mba zazasary Isaka sy Ismaely mantsy ry havana a! Samy zanak'Abrahama avokoa, saingy izao, Ismaely a, na zanany na zanaka aza dia tsy mandova satria zaza sary, fa Isaka kosa dia zanaka mandova tanteraka. Isika koa re sao zanatria mba tsy te. Sao tsy tena zanak'Andriamanitra marina? Sao dia faly fotsiny mitondra anarana hoe kristiana kanefa kay zaza sarika dia tsy afaka mihitsy ny handova ny fahatsaran'i Jesosy Kristy rehetra akory? Izany hoe ny fomba fiainantsika dia tsy ahitana hoe kristiana isika, ny toetrantsika, ny fomba fanaontsika, eny na ny fitenintsika aza dia tsy ahitana taratra hoe kristiana zanak'Andriamanitra isika. Androany ry havana, matoa ny tonga amintsika indray ny tenin'Andriamanitra dia tian'ny Tompo isika handini-tena ka hanontany hoe, tena zanak'Andriamanitra marina tokoa ve aho? Sa zanak'Andriamanitra ihany saingy zanaka mania kosa? Izany hoe kristiana ihany fa toa kristiana sadasada? Mitondra anarana kristiana kanefa ny toetrantsika manala tena tsy ho zanak'Andriamanitra. Tsy tia mipetraka amin'ilay toerana tena maha zanak'Andriamanitra antsika isika. Ny Tompo anefa ry havana dia maniry isan'andro isan'andro ny hitoerantsika eo amin'ilay toerana maha zanak'Andriamanitra antsika, ka hitenenany amintsika hoe, Anaka, izay ananako rehetra anie dia ho anao avokoa e! Saingy tsy manaiky isika fa aleontsika ihany mipetraka eo amin'ilay fiainana feno fahoriana, eo amin'ilay toerana feno fanandevozan'izao tontolo izao, dia manjary mitovy amin'ny zazasary isika na dia zanak'Andriamanitra ihany aza. Manjary mitovy amin'ny zanaka mania, zanak'adala koa Mandao ny ray aman-dreniny ary dia miafara amin'ny fahantrana tanteraka, mifandrombaka sakafo amin'ny biby noho ny ditrany. Koa aoka isika tsy hiteny hoe tsy mety na tsy mahavita mikarakara sy miahy antsika zanany intsony ny Tompo Tsia ry havana, diso hevitra itsika raha mieriteritra izany, satria ny Tompo ao amin'ny Matio toko faha-23 ny andininy faha-37 tapany by dia miteny hoe, Impiry aho no te hanangona ny zanakareo tahaka ny fomban'ny akoho ny zanany ao ambany elany, fa tsy mety ianareo. Dia tahaka izany koa e! Isika anie ka niala tamin'Andriamanitra e! Ary ny zavatra rehetra ataontsika dia mampisaraka antsika amin'Andriamanitra avokoa, fa tsy Izy mihitsy akory no niala tamintsika. Rehefa dinihana tsara mantsy ry havana dia ny fanahy ratsy mihitsy no nandrisika ireo ity zanak'adala ity mba hiala ao amin'ny rainy, nataony mihitsy izay hahaleo sy tsy hahazakany ny anatry ny ray aman-dreny, kanefa aza adino ry tanora isany fa ny ray aman-dreny tsy maintsy mananatra, ny ray aman-dreny tsy maintsy manadihady ny fiainan-janany isan'andro isan'andro satria Misy fitiavana antsika zanaka ao anatin'ny ray aman-dreny ary tsy te hanan-dratsy koa izy. Dia mihoatra lavitra ireo izany rehetra izany koa ry havana ny fitiavan'Andriamanitra antsika zanany rehetra. Ka na mivoaka na miditra isika, na andro na alina, dia alefany ny anjeliny hiambina sy hiaro antsika na dia tsy mendrika aza isika mba hanaporofoany fa Raintsika Izy ka tsy mitsahatra ny mikarakara antsika isan'andro isan'andro. Andriamanitra ry havana tsy miova anio ampitso ary mandrakizay. Koa raha miteny Izy hoe ny zanako sy ny asan-tanako dia aoka adidiko ihany dia matokia fa ho tanterahany izany fa izao. Aza mitondra tena toy ny adala ka manao zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Aleo mitoetra tsara maha zanak'Andriamanitra marina, mankatò ny didiny sy izay sitrapony. Fa ny Tompo kosa amin'izay fotoana izay, ry havana, dia tsy maintsy hitoetra amin'ny maha Ray mpiahy sy mpiaro antsika koa. Ary n'inon'inona zavatra miseho amin'ny fiainantsika, dia hanamarina foana Izy fa ny tanany tsy fohy fa mahavonjy antsika rehetra. Raha mitaraina koa isika, dia hihaino sy hamaly antsika Izy, satria ny sofiny tsy lalodalovina fa mahare ny fitarainantsika rehetra koa. Koa samia mandini-tena tsara ry havana, raha mandeha tsara ny fiainantsika dia miorena tsara foana, aza miova izany. Raha mahatsapa kosa isika fa misy sakantsakana eo amin'ny fiainantsika dia aleo mieritreritra sao mba variana misalotra anarana ho kristiana ho zanak'Andriamanitra fotsiny kanefa zanaka mania, tsy mihaino sy mankatoa ny didin'Andriamanitra fa izay tiantsika ihany no ataontsika. Ho antsika tanora ankehitriny aza, aza manantena fahaizana sy fahalalana e! fa manajà ray aman-dreny, ankatoavy ny fananarana izay omeny, satria na ny anatry ny ray aman-dreny na ny fananaran'Andriamanitra dia mety sy mahafinaritra antsika avokoa satria tena manindrona ny fahalementsika avokoa ireny saingy hitondra vokatsoa antsika kosa ao aoriana kely. Koa aza mety ho leo anatra avy amin'ny ray aman-dreny izany e! Sao ho tonga ny fotoana tsy ahafahan'ny ray aman-dreny mananatra antsika intsony vao hanenina isika. Dieny mbola mananatra koa ny Tompo, henoy dia ankatoavy Izy, satria ho avy ny fotoana hitady mpananatra isika fa tsy hahita intsony an! Isika ray aman-dreny ara-nofo koa aza mety afa-po izany e, fa mananara foana, izay no adidintsika amin'ny ankohonantsika sy ny manodidina antsika rehetra. Amen. Hivavaka isika. Menatra sy mangahiahy tokoa izay ry Tomponay sy Mpanjakanay satria Ianao tokoa dia tsy mitsahatra mikatsaka izay mahasoa sy mahatsara ho anay zanakao, eny fa na dia maditra aza izahay ka manao izay ratsy rehetra nalaviranay Anao. Satrinay foana mipetraka eo amin'ilay toerana feno fahoriana, ilay toerana feno fanandevozana izao tontolo izao ka dia mitondra tena toy ny zanaka mania, zanak'adala mihitsy izahay ka ataonay avokoa izao zavatra manohitra ny sitraponao rehetra izao hisarahanay aminao. Dia avy eo anefa izahay tratran'ny fahadisoan-kevitra tanteraka manome tsiny anao Tompo malala hoe tsy mahavita mikarakara sy miahy anay zanakao intsony ianao. Izany anie Tompo no ifonanay angatahanay famindrampo aminao e! Tsy mitsahatra mitady fitahiana sy fahasoavana avy aminao izahay kanefa ny fitondran-tenanay tsy mba mifanaraka amin'izay mba tadiavinao fa vao maika aza manao izay rehetra hanalaviranay anao. Dia mifona manokana izahay Jesosy malala ho an'ireo zanakay rehetra sy ny tanora rehetra ankehitriny satria mihanjahanja eo anatrehanao tokoa anie Tompo e fa manao tsinontsinona ny anatry ny ray aman-dreny ary indrindra koa ny fananaranao Andriamanitra izy ireo ary dia be dia be tokoa ankehitriny ny zanaka mandao ny tranon-dray aman-dreniny toa zanaka mania, zanaka adala. Koa mamindrà fo Tompo malala, dia aza mba mety to fo aminay zanakao rehetra e, fa mba mamelà ny helokay sy ny fahadisoanay rehevtra, fahadisoan-kevitray rehetra. Dia mba ampio izay Jesosy malala, amin'ny alalan'ny Fanahy Masinao, mba hitondra tena tsara amin'ny maha zanak'Andriamanitra anay, mahay mankatoa ary manatanteraka ny anatrao rehetra, ary Ianao kosa ilay Andriamanitra Rainay, izay tsy mba mahafoy na mahasaraka anay, tsy mba mitana fahatezerana aminay, dia tsy hitsahatra kosa Ianao hikarakara sy hiahy anay zanakao rehetra, satria ny fandresenay tokoa, ny fisandratanay no fifaliana ho Anao, Andriamanitro. Amen. Raiso ny tsodrano masina avy amin'Andriamanitra Raintsika. Ny Tompo anie hanitsy lalana ny fontsika ho amin'ny fitiavana an'Andriamanitra sy ho amin'ny faharetan'i Kristy, mba hahatonga antsika feno, mba hahatonga antsika tena zanak'Andriamanitra marina. Ho tanteraka tokoa anie izany amin'ny anaran'ny Ray, ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Aleloia. Amen.